Tomobily itony izao dia efa hanafaka 2 taona. Amin'izay mba nareo indray izao mitondra posy fa tsy mitaingina posy fa tsy izay intsony. Ase. Sady raha reny kely izany aloha dia tsy tsy mendrika ny hitondra an'itony tomobily itony mihitsy. Fa raha mbola za koa no domoina dia tsy maintsy tafasaraka amin'iny raiko iny ianao. Izay dia ataovy anatin'ny lohanao izay. Dia ahoana koa? Ary ianao io, olona vehivavy tsisy fotony, aza manantena ny hanana tapa-bajaitra iray ohatry ny iny amin'ny fananan-draiko. Ary fantatro anie e, fa ianao no nanisy fanafody gasy an'iny raiko iny. Izany no mahatonga anazy miraikiraiky aminao. Izany hoe ery an-dalana ery dia efa mahita solony e! Solony! Izay dia ataovana toloha anao izay! Ianao izay vehivavy tsisy ilaivana anazy tsisy fotony io! Mba midimiditra amin'ny fiainanay! Inona no mampiakatra anao eo e? Mahita solony ianao dia mandehana, andana mitady. Tsy olana izany. Fa ianao no domoina dia izany angola. Dia ampidiro anatin'ny loha kelinao io fa tsy ianao zazakely vao 16 taona io akory ny hanakorontana isan'andro ny fiainako. Mazava izany ny tokantranoko, mazava izany. Mahita tsy miteny ianao. Mahita anah tsy miteny ianao dia tenenina daholo ity izy rehetra rehetra tianao ho tenenina rehetra rehetra ity an! Fa zazakely ohatranao aho manko sisa ianao an! Satria za mandefitra aminao. Omany ny vatapaty fa zay ray vizana na izany hainao. Mazava aminao zany? Ka za Fa tsy tsy mahay. misaraka mandrakizay zany ny za sy ny rainao. Ataovy anatin'ny loha kelinao zany. Ha! Ho hitantsika eo tsara izany ramatoa ty a! Ianao izay mipetraka any amin'ny tranonay indray no miseho mivatravatra anah io a! Ianao moa mba iza? Ianao anie renikeliko e! Sao dia adinonao ary izay? Renikeliko inona no ipetrahanao any amiko an? Maninona raha miverina any amin'ny mamanao rehefa tsy rehefa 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 fantatrao fa renikely aho? K'inona koa moa no nataoko anao? Ianao foana ange manitatra sy manao zavatra tsy mety rehetrarehetra eo e! F'iza moa milaza anao hoe tranonao io e? An? Mangina ianao fa tsisy zavatra fantatrao ny amin'izany na ny kely Tsy raharahako. na ny kely ohatry ny iny tsilako iny arany. Tsy Mazava raharahako aminao a! izany? Tsy raharahako! Tsisy idiranao amin'izany ary ho hitanao tsara. Mbola ho lavitra. Omano ny vatapaty dia izay ray reraka. Mbola ho lavitra ny lalana. Ie, hitantsika ao mihitsy izany. Tsy raharahako a! Ohatray. Tsy raharahako. Ohatray.